Wanareo ankizy, tanora, olondehibe, tonga indray teny fotoana anatsaranao ny teny frantsainao. Na vao hianatra ianao na efa mahay, misy ny tolotra maro azonao hisafidianana sady mety amin'ny nivonao ao amin'ny Alliance Française. Misokatra sady ny fisoratana anarana amin'ny fidirana manaraka ko tongava any amin'ny Alliance Française. Tia fitanteraka ny fanoratana sy fitenenana ny teny frantsay ianao, tongava amin'izay misoratra anarana aty amin'ny Alliance Française. Ny teny frantsay angadina izany.